On the beat, ho. Fa Farabeteline, hafatra kely. Ya, ya, ya. Zay, zay. Betsaka ny mpaminany nifandimbindimby tamin'izany. Tsy hitako izay nihinana kisoa. Andriamanitra niteny fa tsy fihinana ireny. Tonga izy dia nankatò. Tonga Jesosy tamin'izany hanatanteraka ny nahatongavany fa tsy handrava ny lalàna izay nisy teo amin'ny andohana. Nisy lehilahy nisy demoniay navoakan'i Jesosy ny devoly nankany anatin'ny kibon'ny kisoa fa ny kisoa nefa naloto mialoha. Tonga Jesosy tamin'izany hanatanteraka ny nahatongavany fa tsy handrava ny lalàna izay nisy teo amin'ny andohana. Fotopampianarana nataon'ny Tompo izany ka tokony ho arahina sy ho tanterahina fa eo amin'ny fitsarana tsy misy avocat fa rehefa tsy manao ny marina dia tsy voatahy. Tonga Jesosy tamin'izany hanatanteraka ny nahatongavany fa tsy handrava ny lalàna izay nisy teo amin'ny andohana. Sambatra hoy ny Tompo izay manasa ny fitafiany mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady mankao an-tanàna. Any avelany hoy ny Tompo ny alika dia ny mpamono olona sy ny mpaka vadin'olona ary ny mpandainga. Tonga Jesosy tamin'izany hanatanteraka ny nahatongavany fa tsy handrava ny lalàna izay nisy teo amin'ny andohana. Betsaka ny mpaminany nifandimbindimby tamin'izany. Tsy hitako izay nihinana kisoa. Andriamanitra niteny fa tsy mpihinana ireny, toy izy dia nankatò. Fa Farabeteline ay, tenin'Andriamanitra izany tokony ho arahina, fa tsy fatipatenana, fa rehefa te ho any an-danitra dia tokony hankatò ny tenin'Andriamanitra ny iainana. Eo am-pototsofinao.